Ankoatra ny taranja ady tontry, kickboxing sy ny savate boxe française izay nambara tetsy aloha dia ny fananana tany Tomasina ihany koa ny taranja karate. Ry zareo avy ao amin'ny antenimiera-pirenena no nandrombaka ny medaly volamena betsaka indrindra teo amin'izany taranja karate izany. Ministera rombifolo no nandray anjara kosa teo amin'ny taranja karate ho teo anivon'ny AJF ihany izay nahitana ny MJS antsinana ny Assemblée Nationale ny menina ny MEF ny justice ny avy any ao Tomatsiatra Ambalavao Mahajanga 3FB ary ny MFB. Teo amin'ny vokatra raha hoan'ny ity taranja karate ity eo amin'ny filarana kapobeny dia nahazo ny larana voalohany zareo avy eo amin'ny antenimiera-pirenena izay nahazo medaly volamena betsaka indrindra, larana faharoa kosa ry zareo avy eo amin'ny ministeran'ny fitsarana, ary larana fahatelo dia ry zareo avy any Mahajanga. Raha teo amin'ny vokatra ary hoan'izay taranja karate izay hoan'ny kimite latsaky ny 5-30 taona dia larana voalohany latsaky ny 10 kilao Landrika avy any Mahajanga, latsaky ny 5-70 kilao Brian avy eo amin'ny justice, ary mihoatra ny 5-70 kilao dia Jambiky avy any Mahajanga. Teo amin'izay kimite izay ihany fa hoan'ny latsaky ny 5-40 taona kosa indray dia latsaky ny 10 kilao Jean Charles avy eo amin'ny Assemblée Nationale no volarina voalohany, faharoa latsaky ny 5-70 kilao Evarista avy eo amin'ny Assemblée Nationale ihany, ary mihoatra ny 5-70 kilao dia Itoky avy eo amin'ny MJS. Teo amin'ny kimite ho an'ny lehilahy mihoatra ny 5-40 taona dia ho an'ny latsaky ny 10 kilao Iary Volany Tompon-daka avy eo amin'ny MEF, ary ny latsaky ny 5-70 kilao dia Iano avy eo amin'ny Menina no nahazo medaly volamena. Eo amin'ny kimite ho an'ny par ekipa kosa indray ho an'ny lehilahy dia zareo avy eo amin'ny Assemblée Nationale no nandrombaka medaly volamena. Teo amin'ny vehivavy kosa indray ho an'ny latsaky ny 5-30 taona dia Ipaty avy any Ambalavao no nahazo ny medaly volamena, ary latsaky ny 5-40 taona dia Imondy avy any Haute-Matsiatra. Teo amin'ny openina vehivavy dia mbola Ipaty avy any Ambalavao ihany no tompon-daka.